Hariva manirery, sendra tafijery lay sarintsika roa tany Ampefy fony mbola zazakely. Na dia mbola zaza, na dia mbola kely, d'efa ianao foana no tadiaviko rehefa manao fangala-pery. Efa niezaka niadino an'ady mafy, efa vazaha za ianao iny any an-dafy. Oh allô, sendra malahelo ka mba te haheno lay feo anao malefaka. Oh allô, sendra malahelo ka mba te haheno mangina ka mba te hiresaka. Oh, yeah. Oh, yeah. Ekeko fa hoe vazivazy, kanefa le foko mba tena korazy nataon'le rony vadina ho rehefa tsika ny lalao mariazy tao am-piangonana rehefa lahady, ny masotsika ro mifampitady. Jesoa nahita le fitiavantsika fa mifamatotra to misy tady. Efa niezaka ny anohatra fa tsy haiko lay fitiavanao iny mihitsy aneno ilaiko. Oh allô, sendra malahelo ka mba te haheno lay feo anao malefaka. Oh allô, sendra malahelo ka mba te haheno mangina ka mba te hiresaka. Souvenir efa taona maro alao ny foko mba hatsiaro betsirainy te risque nao iny fa tsy hoe tantara mandalo. Mirary soa anjanakao roa ho an'le vadinao ihany koa, aza adino mampatsiahy anazy fa sambatra izy manana anao. Oh allô, sendra malahelo ka mba te haheno lay feo anao malefaka. Oh allô, sendra malahelo ka mba te haheno mangina ka mba te hiresaka. Oh allô, de ty lay numéro rehefa malahelo any aoriana ka mba te hiresaka. Oh allô, za miandry anao eto feno sentosento na haiko fa tsy ho tanteraka. Eny e, any amin'ny Tour Eiffel any ianao na any an-trano any mijery an'izao mivatana izao, dia za mira mampifaly eto miaraka amin'ny namako ianao tsara e, efa fantatrao, efa hitanao. Yes I. Efa niezaka nadino a na dia mafy, efa vazaha be za ianao iny any an-dafy. Yes I. Manolotra ny arabantsika rehetra izay manaraka mivatana an'izao a, na ny eto an-tanindrazana na ny havana any Andilambato any a, dia hiaraka hifety. Fa manoloana mialohan'izany zavatra rehetra izany dia miarahaba anareo a nahatratra an'izao taona 2022, 2022. Mafimafy vao tonga taty, fa matoa tonga eto ianao dia velona, matoa tonga eto ianao dia salama. Ary ao anatin'ny mitsabo a dia mirary soa hahita ny fahasalamana. Ny mozika no entinay a hiandrotsirotsy anao a, mozika no entinay a hampifalifaly anao n'aiza n'aiza misy anao. Yes I. Raha vao mandeha ty vazo ty, tonga de fantatrao hoe ty le hira ray nosoratako ho anao. Efa tena ela moa ve tadidinao 5 taona lasa zay ny mba nanafatrao? Hoe nanisy rano raraka, tsy olana nasaraka fa za tsy anisy barazy ka na ho avy ny manaraka de enao voalohany hoana any anatin'ny hit parade. Enao nena, ianao nena, de za anao, za anao nenya. Ianao nena, ianao nena, de za anao, za anao nenya. Iamana efa voasoratra, efa fantatry zany ianao, tsy mila manontany hoe efa voasoratra, efa fantatry zany hoe za anao de nao anakatra any ampiandoano. Aie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, de lelako mifandipatra. Oaie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, de lelako mifandipatra. Big up Prince Mixer, yeah. Ohatr'izao ny tanantsika any an-trano ary ohatran'ny tsopato ale tantaratsika roe miaka-midina fa lefa ihany aloha meo paracetamol ho afa marary andoha fa mieritreritra anao za de marary fo fa efa zatra misy anao e any aminao le filine fa efa za de plus anao e na miady aza tsy maninona fenao ana ianao ana ianao ana de za anao, za anao nenya. Fenao ana ianao ana ianao ana e de za anao, za anao nenya. Yo, efa voasoratra, efa fantatry zany ianao, tsy mila manontany hoe efa voasoratra, efa fantatry zany hoe za anao de nao anakatra any ampiandoano. Aie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, lelako mifandipatra. Oaie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, de lelako mifandipatra. Mivembenaka somary badalela efa nikozy anao hoe zany tsy afabela fa disoko rehetra maizy anao mamela fa mbola hoendry any anao aingana anao elaka mandra-piandry ary ty misy vazo iray e koraka azy mikifa misy milay e vatany eto amin'ny Facebook ny pejiny Kalitao Malagasy isika zao a de kopatanana e. Oaie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, lelako mifandipatra. Oaie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, de lelako mifandipatra. Oaie oaie, tena miakatra ny satimaka. Oaie oaie, lelako mifandipatra. Oaie oaie, miakatra ny satimaka. Oaie oaie, de lelako mifandipatra. Iranto no amin'ny lafiny gitara, Idonany ao amin'ny feo lafika ary misy antsiory kosa mively ny aponga, misy Saïd amin'ny lafiny hafakely androany satria tendrena avokoa izay efa natao ihany nandritra ny 2019, 2020, 2021 dia mbola mizara anazy izay amin'izao 2022 izao aho. Mankafiza finaritra tompoko. Fitiavana no antsoiko anao, tsy notereny e. Io tsy nasiako fetra, tsy mba nofefeny e. Manana anao za de manan-karena e. Ie ie ie. Hatramin'ny mbola kely aho d'efa nanantena e. Eo indray androany mbola hifanena e. Amin'ilay fitiavanao izay volamena e. Yamana. Bouma! Fa tsisy lafatra ohatrany hoe mifankatia. Raha hiakavanana tarity miakavia. F'enao ny anjely mpiamina an'izay lalako e. Ka atsoko hoe malalako, tsy resaka vola io, tsy resaka harena. Raha vita ny vola io efa nifanerena. Tsy resaka maitso na resaka mena. Mandeha ho azy dôlidôly n'inon'inona kolera. Fa fitiavana ny antsoko anao. Lay. Ilay tiako indrindra. Tompondaka tao am-poko ianao. Lay mahay mandrindra ny fitoboko ny foko e, tsakamatika ny loko e, tsy mba natahorana hoe iofo e, zay le tsy afozako anao e. Fa fitiavana ny antsoko anao. Lay tiako indrindra. Tompondaka tao am-poko ianao. Lay mahay mandrindra ny fitoboko ny foko e, tsakamatika ny loko e, tsy mba natahorana hoe iofo e, zay le tsy afozako anao e. Fitiavana toy ny orana zay mandalo, mety ho erikerika toy ny radrano, mety ho tsodrano izy ka ampifaly, na koloza voajanahary, fa io fitiavana io ko mety makarary, mampikorotana ka tsisy raha manjary, firisanjato nefa kopy fa mijaly areti-pitiavany. Tsy resaka volo io, tsy resaka rena, raha vita ny volo efa nifanerena, tsy resaka maitso na resaka mena, mandeha ho azy tolotolo nininona kolera io dona. Fa fitiavana ny antsoko anao. Lay tiako indrindra. Tompondaka tao am-poko ianao. Lay mahay mandrindra ny fitoboko ny foko e, tsy akamatika ny loko e, tsy mba natahorana hoe iofo e, zay le tsy afozako anao e. Fa fitiavana ny antsoko anao. Lay tiako indrindra. Tompondaka tao am-poko ianao. Lay mahay mandrindra ny fitoboko ny foko e, tsakamatika ny loko e, tsy mba natahorana hoe iofo e, zay le tsy afozako anao e. Lay tiako indrindra, samy manana ny tianao indrindra, samy manana ny tiany indrindra isika, fa mino aho fa eo akaikinao eo ilay tianao indrindra amin'izao ianao mijery anay izao a, dia jereo izy a, dia atolory azy iny e, raikitra. Raha toa kosa izy tsy eo akaikinao dia mety eny akaikin'ny hafa ihany izy, fa alao izy ho any fa tsy maninona. Fa zaho tsy sarotiny na efa n'olon-kafa aza ianao, fa ny fonao manatompony manome anao izay sahaza anao. Mba marina anie. Fa za sakaiza mitapify miandry ny anjara tandrify, miandry ny hitodianao hijery anah fa saingy indrisy tsy tazanao akory angamba masoko mijery mba mipitrapitra miantso anao mangata-maso anao aza fa mba mitody kely f'efa hatry ny ela no naniry anao aho na dia vetivety ihany e. Na dia efa potipotiny aza ny havany e, dia tsy ho sarotondrotony amin'izany aho. Na dia efa potipotiny aza ny havany e, dia tsy ho sarotondrotony amin'izany aho. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho eto aty fa hosoloiko vaovao be. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho eto aty fa hosoloiko vaovao be. Tena vaovao be, ye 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 ye. Fitiavana vaovao be, ary tena vaovao be, ye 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 ye. Fitiavana vaovao be. Fa za aloha tia anao kanefa nisy tonga aloha, za ngamba no adala sy mitady aretim-po, omeo anjara kely za fa tsy midongy tompony, zay mba fonao any na dia hoe fitia sombintsombiny e. Fa ifaliako zay omenao ahy, ataoko toy ny volamena ary malala, dia miandry iray zay anekenao ahy. Vohaiko anao ny foko midanadana, midira dia mitoera fa omeko anao ny foko, ho ataonao fonenana raha sanatria toloko, na koa hoe torovana fa mijaly loatra ianao fa tsy maninona izany e. Na dia efa potipotiny aza ny havany e, dia tsy ho sarotondrotony amin'izany aho. Na dia efa potipotiny aza ny havany e, dia tsy ho sarotondrotony amin'izany aho. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia ho eto aty fa hotsoloko vaovao be. Raha toa manaiky ianao, raha toa manaiky ianao, dia. Ho eto aty fa hosoloko vaovao be, tena vaovao be, fitiavana vaovao be, fa tena vaovao be ye, fitiavana vaovao be. Yeah. Ao anatin'izao taona vaovao izao dia adidy, raisiko adidy, raisiny ao adidy foana ny milaza antsika hoe mila mitandrina foana hatrany satria mbola tsy tafavoaka ao anatin'ity valan'aretina ity isika dia ny fitandremantsika tsirairay isam-batan'olona, isan-tokantrano, isaky ny tanàna izay misy antsika. Izay ihany ny ahafahantsika mivoaka amin'ity fa zao na any an-trano na tsy misy aza ny fety dia izay efa mitondra fety ao an-tokantranonao tsirairay avy. Misaotra sahady an'izay zao vao manjohy an'ity mivatana ity amin'izao alahadin'ny faha-16 ny volana janoary izao. Ao Ranto. Tsapako hoe feno alahelo ny andro hariva e. Masoandro mody mampatsiaro ny olon-tiana e. Tapi-dalaka ndeza tsy afaka hiverina any aoriana e. Hamafan'ny ranomasina mpizakaiko anao e. Fa misy teny mahery sa ny fitia ny malemy. Lasa neniko ankehitriny nataoko anao tamin'ireny. Seho matikambona mila fila nembona sisa mamiravira. Zatra dabadabanao ny foko zao tokana rery sy mangingina. Fifamaliana ny fanaovantsika veloma e. Malalako ô ô ô Ny fitia manan-kamo ka tsy mahay mifona e. Fa disoko ô ka ekeko e. Dia malahelo aho manenina malahelo aho. Zaho ianao efen'ny atsandrin'olon-kafa e. Manirery aho mangina manirery aho. Ze rehetra niainantsika kogna mba voafafa e. Nenina tsy alofa ao afara e. Raha misy olona tianao karakarao tsara e. Aza bahorina izy aza avelanao hiala e. Any aoriana mitady anazy ianao ka mety efa tara e. Nenina tsy alofa ao afara e. Raha misy olona tianao karakarao tsara e. Aza bahorina izy aza avelanao hiala e. Any aoriana mitady anazy ianao ka mety efa tara e. Taraiky hoe ie, taraiky hoe ie. Dia taraiky hoe ie ie ie. Dia hitako ianao omaly f'ianao tsy nahita anah. Efa miara-dalana ny anareo roa e. Sambatra anareo mifampitantana ô. Tsy afeniko aho fa marary. Ngamba razoko natao ny hamerina eto amin'izao. Ilay fotoana izay nifamaliantsika tsy avelako handao. Ianao iny fa notazomiko e, ny am-poniko boniko e. Nomeko anao ny fitiavana rehetra rehetra izay nangoniko e. Fifamaliana ny fanaovantsika veloma e, malalako ô ô ô. Ny fitia manakamo ka tsy mahay mifona e, fa disoko anie ka ekeko e. Malahelo aho manenina malahelo aho, zaho enao efeny atsandrin'olon-kafa e. Manirery aho mangina manirery aho, ze rehetra niainantsika ko ngamba voafafy e. Nenina tsy alofa ao afara e, raha misy olona tianao karakarao tsara e. Aza ampahorina izy aza avelanao hiala e, any aoriana hitady anazy ianao ka mety efa tara e. Nenina tsy alofa ao afara e, raha misy olona tianao karakarao tsara e. Aza ampahorina izy aza avelanao hiala e, any aoriana hitady anazy ianao ka mety efa tara e. Taraiky hoe ie, taraiky hoe ie. Dia taraiky hoe ie ie. Mino zahay fa mbola manaraka sy manjohy hatrany ianareo a. Mivantana izy ity ary noezahanay mba hiova amin'ny zavatra mety efa hitanareo matetika anatin'ny soirée, anatin'ny fety izay iarahantsika, satria noho ianareo manokana ao ambadiky ny fahitalavitra, ao ambadiky ny telefaonina na ao ambadiky ny solosaina ao, dia ny anay izay foana ihany a. Mankafiza finaritra. Yes ay. Ndray andro ny fiainako efa latsaka ambany, tsy nisy andro miratra rakofa tomany, tsy nananifikirana fa tokana irery, nataon'ny fahasambarana fangala-pery. Tondrozy indray maraina zay mamelane ye ye no nahitako antoahiny ny serane ye ye, fitiavana mafonja naka toerane ye ye no nomenao anaka makasitrake ye ye, fitia miredareda dodonakafo, fitia tsisy banana ka vidiko lafo, tsy tady any an-kafa f'efa ampy ahy anao. Lay nahavita namafa ny alaheloko hatramizao, zay nomenao rehetra isaorako ny avo, fitiavana mamikitra na tsy ho lavo, tsy tady any an-kafa f'efa ampy ahy ianao, lay nahavita namafa ny alaheloko hatramizao, ndray andro ny fitiavako efa saika natory, efa saika tory ka tsy fohy intsony, masoandro miposaka aza tsy hitako intsony. Za ve tsy nandalo tety sa ve ny foko no efa ory? Aiza lay anjarako sa ve mbola ny ho any e? Masoko efa bongobongo ny sento sy tomany e! Fitiavana mafonja naka toerana e ye ye! No nomenao anaka mankasitraka e ye ye! Fitia miredareda tô donak'afo, fitia tsisy banana ka vidiko lafo, tsy tady any an-kafa f'efa ampy ahy anao. Lay nahavita namafa ny alaheloko hatramizao, zay nomenao rehetra isaorako ny avo, fitiavana mamikitra na tsy ho lavo, tsy tady any an-kafa f'efa ampy ahy ianao, lay nahavita namafa ny alaheloko hatramizao. Hitsiky irery any aoriana rehefa mahatsiaro izany e. Isaorako ny any ambony fa nisy anao teto an-tany e. Chérie malalako, diary volamena mitondra ny anaranao, ao anatiny kosa sary mirakitra ny hatsaranao, reo zanatsika kely eo an-tokotany milalao e. Fitia miredareda dodonak'afo, fitia tsisy mpanana ka vidiko lafo, tsy tady any an-kafa f'efa ampy ahy ianao, lay nahavita namafa ny alaheloko hatramizao, zay nomenao rehetra isaorako ny avo, fitiavana mamikitra na tsy ho lavo, tsy tady any an-kafa f'efa ampy ahy ianao, lay nahavita namafa ny alaheloko hatramizao. Boom! Soraty anatin'ny diary volamena ny tantara fa manomboka eto tsara e! Manomboka eto zina, manomboka eto meva. Araka izany. Audio. Raha mbola misy olombelona manaraka, manam-pitiavana, manam-panahy. Audio. Audrey 2022 a, reto indray zahay hitondra mozika milay a, hitondra mozika feno fitiavana ha. Ndray maraina be hoa nisy tonga nandodona tao ambaravarana nidongy ampandrosoana, tsy dadabe noely hitondra gony feno vola fa zazavavy jejojejo sady môlamôla. Nampandrosoiko izy nataoko manahoana dia nanontaniako tsara sao dia tsy ampy taona fa vao tsy garantie za tsy samy sôma fa sao dia hevenao andeha hitondra paoma ka isa roa telo dia io e io fa mahatsiaro sambatra io e otrany hoe any an-danitra io e otrany olona habakabaka io e zay le hoe tafalatsaka io e io fa mahatsiaro sambatra io e. Ohatrany hoe any an-danitra io e, eny ambonin'ny habakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka avy de hinana save ihany tso-drano tairo fangalako fihany sady efa ato an-trano am'le fandihanao manaitra mampamamomamo de mamimamy tsara sady makamamimamy e, mamy zay jereko lasa loko mafy kely e, jerinao nekeko tsy mila mifampiteny e, lasalasa lavitra manidina eny hoeny e, zako efa tafalatsaka latsaka tanteraka zao rofina misotro ohatran'le le biscuit vo isaky ny kitro lasa misy charme anabany tsolamboto de lelako navadiko iny pitoka. Un, deux, trois, tout le monde sait io e, fa mahatsiaro sambatra io e, ohatrany hoe any an-danitra io e, eny ambonin'ny habakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka io e, io fa mahatsiaro sambatra io e, ohatrany hoe any an-danitra io e, eny ambonin'ny habakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka. Calme fa reraka eo enao e, tafalatsaka tanteraka eo enao nandodona fa tsy hoe zangeny nangataka chéri e, za lazainao fa tafalatsaka e. Calme fa reraka eo enao e, tafalatsaka tanteraka eo enao e, mandona mampifila ne fidirany manaraka varavarana malalaka ka un, deux, tsika jiabyjiaby se io e, io fa mahatsiaro sambatra io e, ohatrany hoe any an-danitra io e, eny ambonin'ny habakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka io e, io fa mahatsiaro sambatra io e, ohatrany hoe any an-danitra io e, eny ambonin'ny habakabaka io e, zay le hoe tafalatsaka. Bum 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 bam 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 bam. Yeah. Hoy aho teo hoe 2022, 2022, 2022 a, ity raharaha ity zany a, 10 taona amin'ity taona ity ny nanaovana azy a, fahatsiarovana be satria tao Ampandrana, tamin'izaho mbola nipetraka tao Ampandrana, tao amin'ny Rabofy, dia kopatanina ho azy raha mijery an'ity a, nanoratana an'ity hira ity izay efa nosainina ihany tany amin'ny taona 2009, 2010, 2012 izy niprizena, dia ity anisan'ny nahafantaran'olona be da be, anisan'izany Pete Leo izay nahafantatra anah amin'ny alalan'ity hira ity a, dia hirainay izy androany. Mety efa misy mahafantatra satria hoy aho hoe efa 10 taona ilay hira. 10 taona koa nefa ilay hira tsy nataonay rakitsary a. 10 taona ilay hira notehirizinay amin'ilay endriny tany am-boalohany foana satria izay ny fanahin'ilay hira. Kopa-tanana ho an'ny tovovavy manao an'ilay jupe plissée mangamanga mamakivaky an'Ambatovinaky tonga ka hatrany Andohalo iny. Yes I. Zany ary moa ny ahatsiarovako anao mbola kely, mpianatry ry masera neveriko hoe anjely. Azafady mahatsiaro fa mbola mahatadidy, tsy nanatsiny ianao fa za no adalana angididy. Zany ary moa ny ahatsiarovako anao mbola kely, mpianatry ry masera neveriko hoe anjely. Azafady mahatsiaro fa mbola mahatadidy, tsy nanatsiny ianao fa za no adalana angididy. Dry mintsy ry sipa kely le nanaovako hira ho solon'le soratana am cahier de souvenir ahatsiarovana ho anatsy amzao fa le taloha le bandy mpiara mianatra nikoty anao voalohany. Dry mintsy ry sipa kely no nahatonga mpihira zay raha malaza any aoriana ho asianao sira ahatsiarovanao ny lasa tsy mba fanadino. Diniro souvenir atsika raiso dia prime ahatsiarovako anao mbola kely, mpianatry ry masera neveriko hoe anjely. Azafady, mahatsiaro fa mbola matadidy. Tsy nanatsiny ianao fa zano adalana angididy zany ary mony atserovako anao mbola kely mianatrery maserany everiko hoe anjely. Azafady, mahatsiaro fa mbola matadidy. Tsy nanatsiny ianao fa zano adalana angididy. Ty mihitsy ry sipa kely le natonga tara. Fitiavako anao taloha efa natao tantara. Za tao amin'ny Masinda, ianao Mari Manjaka. Tsy nanao foana taloha na mety hoe tsy nazaka. Ty mihitsy ry sipa kely le natonga ny ady. Tiako ianao ka tsy nireveko hoe nadalay mibandy. Atserovako anao manao zipo velondrirana. Lalimangana-ndoalo ianao ka tsy afaka nidirany eyeyeyeye. Oh. Oh, yeah. Anananana. Dia hoy aho hoe 10 taona fa raha miampy 10 taona ka ho 20 taona, mbola matadidy ve ianao? Tsy haiko raha mbola eo na tsy haiko na eny amin'ny avy na eny amin'ny iva na atoandro na hariva, fa za manina dia nahitanao gaga ihany satria to efa samy mitondra zazakely, to efa mitatany e, to efa manorina tokantrano. Tsy maninona zany e, yeah. Nefa mandeha le fotoana, 20 taona sahady, hitako ianao tamin'male efa nanambady. Tsika dia natsiaro kely somary misento ewa efa dila lavitra ny adolantsento kenao kairy madama kely nanaovako hira fa souvenir anao za fa tsy anatin'ny avenir. Lasa hoe madama ianao fa tsy lany mangatsony fa reveko foana na ny sidina any ambony, ambony be, ambony be, ambony be, sipany masere zany ary mony atserovako anao mbola kely mpianatry maserany everiko hoe anjely. Azafady, matsiaro fa mbola matadidy. Tsy nanatsiny ianao fa zano adalana angididy zany ary mony atserovako anao mbola kely mpianatry maserany everiko hoe anjely. Azafady, amatsiaro fa mbola matadidy. Tsy nanatsiny ianao fa zano adalana angididy iyeyeyeyeye. Kopatanana ho an'izay zandry rehetra mpakafia mpanafika sipa eny amin'ny masera na tsy eny amin'ny masera, efa karazana fomba tany zany e, tsisy maharatsy azy. Alaiva izy de vadio raha tiany lahy, raha tsy mety amin'ny lahy de eo an'za lafatsy koa. Atotra ho an'le Kofboys Joba zay manaraka an'izao mivatany zao e, avy aty amin'ny Saida sy ny akamany a. Yeah, Tsy nay nifaka azo fa tsy nifaka foy, efa fantatra fa mety tsy hitohy, nefa aza adino fa tianao aho. Namoronako vazo fa tsy matiko lolo, zano adala tsy nasany kolokolo mba atserovanao fa tianao aho. Fa efa dilaveny atsika andririnine olo-kafa-ndrainy to efa fihininao. Tsy haiko aloha fa tianao aho. Nomenotrana ary anao fa za tsy ambinine, za ve za kosa amy tena tsy ampafirine. Tsy haiko aloha fa tianao aho. Na andeha anio any fandray androany, tsy maintsy antany ny fonao aminao, za maly anao e, tianao aho. Aleo iodina ny tany, ny tsarako tsy ho lany, tsika roa kosa mbola hafa ihany. Fantatrao tsara e fa tianao aho. Dududu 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 dudu dududu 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 dududu. Tiako ianao hitady hanambady, ho ataon'ny bandy hoe iny le mpanjaka vavy, nefa kosa tsy hanadino fa tia anao aho. Za aty tanapolo efa sasa miandry, marary foza tsy afaka nitondra sandry, manantena sisa hoe mbola tia anay ianao e. Raha sendra mahatsiaro any aoriana mandalova, fantatrao fa ny adiresiko tsy miova, dia miandry anao any aho fa tia anao aho. Raha any aoriana any ianao hiteraka lahy, masony mitsiky ny ahatsiarovanao anahy, ahatsiarovanao e, lay bandy tia anahy e. Na andeha any ho any fandray andro any, tsy maintsy anontany ny fonao aminao, za maly anao e, tia anao aho. Aleo hiodina amin'ny tany ny tsarako tsy ho lany, ny tsika roa kosa mbola hafa ihany, fantatrao tsara e fa tia anao aho. Drodrodro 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 drodrodro. Aleo hiodina ny tany fa na tantara mamy aza ndray androany mety manam-piafarany, ka mirary soa anao aho e, na mbola tia anao aho e. Ety amin'ny Malay Misaraka no isaorana an'ireo mpanohana izay nahavitany izao fidirana amin'ny vatana izao, dia ao ny Orange Money Europe, dia azontsika jifaina izany tolotra izany a, misy foana ny fanazavana izay mbola ho entina ihany a, ao anatin'ny commentaire ao. Ho antsika rehetra izay naharitra nijery, nihaino, nankafy, nankafafiny a, dia anterina, antitraterina ny fisaorana satria nanditsy tamin'amponga teto izahay raha tsy teo nareo a. Dia isaorana ihany koa nefa ny teknisiana rehetra ao ambadiky ny fangalana an'izao mivantana izao a, izay nitoto na fotsy na andro nahamasaka ny fidiranay mivantana mizara ny mozika aminareo. Ity hira ity dia izay hira isan'ny nanamarika indrindra ny vody aina hono tsy miainga aloha fa any afara, dia ohatr'izay izy ity. Yes I. Betsaka mihitsy ekeko ny tsara mihoatra anao, fa tsy hoe izay manana ny tsara dia mananoatra anao. Tsy hoe ny hatsara-tarehy ihany fa ny hatsaram-panahiko no tena nitiavako anao iny. Zako nefa toa anao ihany, firifiry moa ny hadalako, nefa kosa tsy nampihemotra anao zany. Efa fantatrao, efa hatramin'ny ela, fa raha mbola misy fitiavana iray tavela, vokatry ny foko fa tsy noterena, dia omeko anao izy iny fa mba mitenena, zay ao am-ponao aho mba tiako ekena, mba tiako inoana, mba tiako jerena amin'ny masoko zay mijery anao eto anio izaho. Dia mahatsiaro antsika roa kely vao niaraka rainadika. Ilay bokin'ny tantarantsika moa impiry navadibadika. Hitety an'i Madagasikara, hitety an'izao tontolo izao. Teo ny dimden-daory malalo. Dia hiaraka hanoratra tantara, ho araha amin'ny dimby sy ny fara. Mandrapoka aton'ilay bokintsika ô. Efa fantatrao, efa hatramin'ny ela, fa raha mbola misy fitiavana iray tavela, vokatry ny foko fa tsy noterena, dia omeko anao izy iny fa mba mitenena, zay ao am-ponao aho mba tiako ekena. Mba tiako inoana, mba tiako jerena amin'ny masoko zay mijery anao eto anio izaho. Efa fantatrao efa hatramin'ny ela fa raha mbola misy fitiavana iray tavela vokatry ny foko fa tsy noterena dia omeko anao izy iny fa mba mitenena. Zay ao am-ponao aho mba tiako ekena, mba tiako inoana, mba tiako jerena amin'ny masoko zay mijery anao eto anio izaho. Misaotra tompoko. Veloma bye bye, veloma bye bye, veloma.